Diaspora aza mba afaka miresaka, mba afaka mivezivezy. Na Madagascar ange na andeha hivory ara tsy avelan-drahalahy e. Hivory amin'ny trano. Fa nefa rehefa i zareo any amin'ny Arena Ivandry no manao zavatra de hoe ah je suis chez moi ici. Le resaka zany an de efa napetrapetrako teny ihany zany le izy hoe hanao hetsika ny diaspora, handray andraikitra amizay zany satria mampalahelo ny mahazo an'i Madagasikara amizao tsy mety avotra mihitsy, tsy mety avotra mihitsy Madagasikara, efa mba nanantena zany hisy fiovana tamin'ny fifidianana teo an. De vao maika zany fa nanaovan-drahalahy amboletra an'ilay fifidianana, potehan-drahalahy daholo ny retraretra, ny andrim-panjakana, ny lalàna saitratra potehan-drahalahy daholo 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 a. De amin'izao fotoana izao zany a de hitsoraka any amin'ny lalina mangitsokitsoka zany Madagasikara. De ny zavatra ho ataonay de izao, Angonina daholo a, be dia be ny gasy diaspora a, misy ny tena manana a Ivato Sandrine, manana toerana ambony isan-karazany a, ny efa rehefa mandeha ny dinika zany any Dubaï, any Washington, any Canada, any Norvège a, de tena misy gasy a manana toerana tsara sady vonona, tsy voatery le manana toerana tsara manana toerana tsara koa moa zany no hoe ilaina amle izy a, ah tsisy resaka Nini Donia teo, efa vita le mikasika an'i Nini Donia fa nisy publication nataoko teo satria misy fivoriana misy fihaonana ho atao zany amin'ny 28 any Paris, de be dia be ny manontany an'le izy a, de zay nanaovako direct zao fa tsy resaka Nini Donia zany e. Ie mampalahelo ny Donia, oui mampalahelo tsy hoe za mime fa zay ara ny iziko, zareo any no tompon'andraikitra amin'izy a, zareo any manao ny ataony a, de zay inona no azo tenina am'zany fa de zay. Ah, de zay zany le izy a. Hifanakalo hevitra, mitovy zany, efa mitovy zany ny hevitra hoe hanao hetsika entina hanova zavatra Madagasikara. Misy zany a, asiana zany association anakiray a, zay itambaran'ny diaspora rehetrretra, tsy misy fangarony io na tgv io na mpanohitra io na Ravalomanana io na inona na mpivavaka io na inona fa de anarana anakiray fotsiny hoe diaspora malagasy a, de zay, mitambatra ao daholo daholo izy. Ka anatin'izay hetsika zay a, hisy fanampiana moa zany iny zavatra mandeha any fa ny tena ho atao a de fanovana, hitady hevitra hoe ahoana ny fomba andraisana anjara amin'ny zava-misy à Madagasikara. Ahoana, tsy maintsy hiketrika zany ahoana no atao raha ohatra te hanova rafitra Madagasikara, inona no azo atao? Satria ny zavatra hita amin'izao fotoana izao a, de tsisy mahazo miteny intsony any Madagasikara any, tampom-bava daholo a, enjehina hatrany an-tranony a, potehana, de ny diaspora ihany no afaka mbola miteny amin'izao fotoana izao a, de ny diaspora ihany koa no afaka mbola manao zavatra satria ny diaspora koa mba manana inona moa zany manana moyen ahafahana manao zavatra de hifampidinika zany de mety hisy anontany hoe hisy resaka hilatsaka président, possible ny mety hilatsaka président fa simba be ny eritreritra raha vao zay ny atao satria raha vao zay ny atao de efa tsy maintsy hitsikilo indray ny ry zalahy atsy amin'ny anona atsy hoe inona indray ny ataon'iretsy, hanongam-panjakana iretsy sa ny inona fa de aleo de tsy asiana resaka mikasika an'izay mihitsy fa de hoe inona ny hevitra. Inona ny azo atao a amin'i Madagasikara zao? Moa ve ny diaspora zany de hijery fotsiny ohatran'ny talalavoana? Satria be dia be ny diaspora efa miteny hoe sh efa tsy ho avotra io, ataovy izay ataony any. Ny adalan'ny zareo no te mbola te hifidy mbola te hifidy a, aleo hina fatiny any. Fa nefa le misy ihany le conscience kely ato an-doha ato a, de mbola misy ihany koa le fo amin'i Madagasikara hoe mampalahelo dia mampalahelo Madagasikara. Afa-baraka eran'izao tontolo izao, menatra tsika maha Malagasy antsika. De zay no anona, fa ny tanjona voalohany a de hoe mba hisakafoanan'ny gasy inona moa zany 28 tapitrisa. Tsy possible mihitsy am'izao 2023 zao a. de mbola misy olona matin'ny hanoanana, matin'ny hanoanana, matin'ny hanoanana, tsisy zavatra hohanina. 1 tapitrisa ao na 2 tapitrisa koa raha ny kere any atsimo a, de eo koa mbola tsy manana inona moa zany, tapaka ndray zay le izy. Le hoe tanjona zany a, mba farafaratsy le minimum maha olombelona. Inona moa ny minimum maha olombelona? Droit de l'homme zany a, manana droit ny olombelona hisotro rano madio, manana droit ny olona ny hianatra, mahay mamaky teny sy manoratra. Asa aloha ndrasana kely vetivety. Moyen âge Madagasikara zany am'izao fotoana zao a, de amy moyen âge, satria mbola be de be a tsy mamaky teny sy manoratra, be de be ny mbola tsy misotro rano madio, mbola be de be a ny tsy misakafo ara-dalàna. De eo ny liberté d'expression tsy ananany gasy zany, liberté d'opinion tsy ananany gasy zany. Ka ny aty ivelany manana zay zavatra zay a, de hiezaka ametraka ny zavatra zay, fa mbola vague be ny zavatra resahako a. Fa rehefa miona tsika, de eo tsika mahita hevitra hoe inona no ataotsika, satria ohatrany hoe mijery tanina lavona fotsiny am'izao fotoana zao a. De le inona moa zany, fivoriana voalohany zany ao Paris a, amin'ny le 28. De akoatran'io a, dia andeha zany zay a, andeha ho any hitetiny Eropa ho aiza ny misy gasy a, any Allemagne, any Espagne, any ina moa zany, Amsterdam, hatrany Dubai a. De mety mbola andeha any États-Unis, any Canada, anantora gasy a, de hiresaka hoe ahoana. Maro ny tenenao problème de Cédric zay mihitsy a. Misy fanitsiana kely ato hoe tsy décembre ihany zany no izy a. Andraso ato zany, modifiena zany ty a. Andraso modifieko le ina moa zany publication teo. De zay le izy zay, anantona ny gasy am'izay misy anazy zany. Raha ohatra moa zany zay afaka ao Paris amin'ny. Salut Maily a. Dia zay afaka amy Paris amle 28 zany, de efa afaka tonga izy amy Paris amle 28, efa navaoko teo daty a. Fa ny daty sasany zany a, de izahay no manantona any amin'ny toerana misy anareo any. De ny zavatra tadiaviny fotsiny a, de le hoe le tompotahana zany maka salle sy ny toerana anaovana an'le izy, satria zay zany tsy mahafantatra an'le toerana zany a. De zay fa zay no miantoka déplacement anay zany a, ny billet d'avion, ny hôtel, ny sakafo a, zay no karakara anazy a. Fa ny angatahany fotsiny am'le olona vonany andray, de hoe mba manokana hoe ty misy salle azona ifampiresahana, de miantso ny ankizy aho am'le toeranao hoe iza daholo no afaka tonga amin'io zavatra io. Zay ny fandehan'le izy hoe tokony hietsika ny diaspora, satria efa ela ihany nisy ny diaspora malagasy zay fa tsy nandray anjara, satria tsy avelan'ny mpanao politika, tsy avelan'ny mpanao politika, sady zay koa mbola misarasaraka be, mbola misarasaraka koa amy resaka antoko sy ny rehetrarehetra. Fa am'ity zany de mangataka hoe aleo mba hiaraka anao zavatra hoe inona ny azo atao a, de zay dinidinika zay no atao. Ay, Dubai zany hono miandry sûr mihitsy. Lyon anaty liste ah, anaty liste le Lyon, Bordeaux a, Nice a, Lyon a, Strasbourg a, de any Deutschland: Berlin, Hambourg, Munich, Freiburg, Karlsruhe, Stuttgart, Frankfurt. De Suisse: Berne, Zurich, Genf, Saint Gallen. De any UK zany a: London, Birmingham. Any Espagne: Barcelona. De any Scandinavie zany a, Copenhague. Sûr, mahafinaritra fa tena misy vonona daholo zany. Bayern miandry ny koa ny Bayern oa, mahafinaritra be, mahafinaritra be. Benelux e, tanaty liste ny iza moa Bruxelles, fa inona tsy voasoratra ato anaty liste ny Bruxelles sy Luxembourg, fa tsy voasoratra. Salama Veroandra, mahafinaritra le fahavononanareo e, mahafinaritra be, mahafinaritra, tena raikitra le izy. Salle zany na ivorina aza tsy asiana tsaky kely, de asaina. Avy lavilavitra. Ee, azo atao tsara. Rahoviana Strasbourg? Omena anareo ny daty a, omena anareo ny daty. Fa mbola natao navoaka fotsiny aloha. Ay moa Italie marina, tokony Italie marina, tokony asiana andraso a. Italie a. De inona moa zany Beyrouth, Bruxelles, de Canada zany, Canada zany na New York zany. Clermont-Ferrand, wow! Fantatro tsara Clermont-Ferrand ka. Za no membre tao amin'ny Amicale Auvergne a taloha. Croatie, misy olona any Croatie? Oh ouais! Montréal de New York. Ie, de Madagascar zany a, tsy maintsy hisy inona moa zany Zoom ahafahan'ny rehetrarehetra mandray anjara sy miresaka. Raha vao inona ny namonjena sy nanampiana Madagascar de hifanohana, mankasitraka anareo initiative. Saotra saotra lehibe manina official moa izy teo. Ay la Réunion. Croatie. Za zao misy havanay namako any Croatie any Rijeka. Fa nga tsy misy Afrika. Ah, tena tsara mihitsy le miresaka ohatr'izao de tena mba efa miditra le hevitra. Maurice, Maurice kosa angamba lavitra be nefa ao be gasy a. Raha maka an'i La Réunion moa de tsy maintsy makao Maurice koa e. Amin'ity taona ity ve ireo sa ny sasany? Amin'ity taona ity ka, manomboka amin'ny desambra io izy hoe tsy vita. Ah, toa nolazainy teo toa hoe ville ville anakiroa isam-bolana. Zay angamba no teneniny teo fa tsy maintsy alamina le izy. Salama Derika. Betsaka gasy Rieka. Ah, i Anna any Marie Zovancia, tsy haiko raha fantatrao avy any Tamatave. Namako ray bloc tamiko tany Ankatso. Tchèque, Repoblika Tchèque. Ah, tany nisy olona namonjy spectacle tao Nancy. Tchèque. Madagascar zany mety tsy maintsy video conférence fa samborin'olona zay raha makany, indrindra fa hoe hanao asa soa. Za mangina mandrakizay. Iay marina be teny tolo-janahary io hoe na izao na mangina mandrakizay. Zay manohana foana satria tena any. Ah. Tsara ty koa ty miandry anao. Eny misaotra. Arabie Saoudite. De Dubaï, efa ho any Dubaï zay. Tongava kely aty Dubaï. E tena ho any Dubaï zay Derika Dada. Calgary, mbola tsy hareniko mihitsy zany Calgary de any zany. Lille. Strasbourg no akaikikaikin'i Lille. Maintenant ou jamais, marina mihitsy zay. Nga tsy afaka atao live. Ie, anaty programme zay hoe atao live le izy de afaka mandray anjara ny à Madagasikara. Ie, hitako le hoe fiaraha-miasa ho jereko rehefa avy eo, association. Ah, misy taraiky hono, ny resaka teto zany a dia manainga ny gasy diaspora rehetretra na Madagascar ara inona moa zany andray andraikitra andray andraikitra hanao zavatra anakiray association natombohan'ny lizy voalohany a association a mitambatra ao daholo na TGV nininona zay afaka tsy misy loko politika tsy misy loko fivavahana tsy misy loko nininona mihitsy a fa de hoe diaspora anakiray a andray andraikitra ho an'i Madagasikara satria tsy possible am'izao 2023 zao a de mbola misy gasy a tsy manana électricité, mbola misy gasy tsy misakafo isan'andro am'izao 2023 zao, efa moyen âge zany a, de am'izao 2023 zao mbola misy gasy a tsy misotro rano madio a, zay zany no tanjona, ka zay tanjona zay na amy resaka fanampiana zay na mitady fanovana rafitra amin'io Madagasikara io, fandraisana andraikitra amin'io Madagasikara io zany a amin'ny fitondrana mety ho. Inona moa zany bahanan-dralahy satria tsy tian-dralahy zany, tsy tian-dralahy zany hoe gn'enao handray andraikitra hanao zavatra fa de ho hita eo le izy fa de hifanakalo hevitra aloha zany diaspora rehetra hoe inona no azo atao, ahoana fomba anaovantsika anazy, de zay mahatonga an'le fivoriana zany. Misy fidirana, tsisy fidirana ka, tsisy fidirana le izy. Ao ao Croatie izy ao akaikin'ny Rijeka misy tanàna kely zay, tsy tadidiko ny anaran'le izy. Nianatra filière ino Koto azafady? Nanao science naturelle tany Ankatso aho, licence dia avy eo nianatra tao amin'ny ISCAM, hotel management. Inona no moyen mety hahatongavan'i Andry Rajoelina amin'ny fitondrana indray? Zay zao a, tokony dinihana, anatin'ny dinihina. Za mahita solution tsy rariny eto Dago eto zoky be a, ary solution tokana. Inona ny vahaolana anao Madame Bertine? Eh, zay ve mpanohitra? Raha ohatra ka afaka miara-miasa aminay ny fitondrana de tsy maninona fa raha fahitanay anazy fitondrana tsy te hiresaka, tsy miraharaha an'izay fandrosoana izany fitondrana, tsy miraharaha ny inona izany fa de hanao kopisoroka fotsiny de ny hangalatra de zay, tsisy afa-tsy zay. Aiza ve nisy firenena fitondrana tsy tsisy industrialisation nandray, tsisy projet mitsy, raha jerenareo za aloha tsy efa taitra mantsy zareo zao hoe ho hanongam-panjakana reto sa handray fitondrana reto sa zao sy zao zao, tsy maintsy zay fa ny zavatra hita de zao tsisy mitsy tam propagande teo hoe inona ny projet a, ahoana zavatra atao a mba hampandroso an'i Madagascar. Milaza izy zao hoe Madagascar tsy maintsy mandroso, fa inona? Inona zavatra noteneniny teo? Zéro. De zao koa, ein zoma zao tsy maintsy atao, zao koa rehefa miresaka amin'ny olona zay a, de olona tsisy tia an'i Andry Rajoelina daholo no anatin'ilay izy, nefa ny tanjonay zany a, hamory zay rehetrarehetra na tgv n'inon'inona hiaraka hanao amin'ilay izy. Ein, sady raha vao manohitonona ny intérêt-ndralahy na toeran-dralahy dia tsy maintsy hiafara amin'ny fitifirana sy fisamborana io zavatra io. Atao resaka fanampiana, fanafody, sakafo dia tsy maintsy efa nanao. Ein, tezitra be Nosy Be, normal kosa zany. Fa inona le Nosy Be tsy nihetsika aloha tamin'ny Mimi Donia efa mbola narary. Anao kokoa ny Koto. Salut Rindra KP. Manana vision philosophique Koto. Ee, marina zany satria za bac série A sady intéressé amin'ny zavatra ohatr'izany. Fitondrana. Tsy vitan'izany hiara-hiasa am pro any zany. Tsy vita zany hiara-hiasa amin'ny i pro tgv zany. Tena zay mihitsy a ny olana satria raha vao tsy raisina ny tsy tgv tonga de hoe mpanohitra reto. De raha mpanohitra reto a de sabotena, gafina, tsy zatra tsy atao amin'io. Satria mamy ery le toerana. Hypocrite avy ny ankamaroan'ny gasy sasany. Ee. Sakanan'ny fanjakana io raha vao mahazo vahoaka malagasy. Ee, efa niomana amin'izany zay, efa vonona ny amin'izany. Zay mihitsy zany inona ny hetsika zao vao taitra. Ee, aiza tsara le toerana tsy naharaka. Eh, le toerana zany a de be dia be ny any France, any Deutschland, any Scandinavie iny a, de any Dubaï a, de any Etats-Unis Amerika, fa izahay no hanantona anareo any. Fa ny fivoriana voalohany zany a de ao Paris am le 28 zao. Ze afaka de afaka tonga ao, fa ze tsy afaka de ho avy zay hanantona. Fa misy predateur. Ka na misy predator ary io fa na tsy mifampitelefona ary fa raha gasy miaraka mivory zao tsy maintsy heno dralahy foana io, tsy maintsy misy mpamadika foana, tsy maintsy misy olona tsy manjary, zay nge tsy mampandao an'i Madagasikara e, misy mpisolelaka, misy mpisolelaka, ahoana situation efa catastrophique be ohatr'izao. Amin'ny fitondran'i Andry Rajoelina tamin'ny 2019 jusque 2023 nanao chute libre Madagascar de mbola misy manohana ihany io, mbola misy miady par tous les moyens hanohanana an'io, le zay havendranan'ny gasy zay no olana. Zay système radical zay aloha tena an. Eh. Zay no olana, be dia be ny olona tsy tsy araky ny sondage azonay a, be dia be ny tsy te hifanerasera amin'ny tgv, amin'ny membre tgv nefa ny zay marary fa tsy afaka an'iny, izahay mihitsy no mpisolelaka tena manimba zavatra, ee raha ohatra ange ka tsisy tia kely e, hoe tia tena, nareo le mouvement le 11 candidats teo ange tena nahomby iny e, raha tokony ho izy. Fa misy olona tsisy ilavana azy ohatran'ny Raderanirina sy Raderanirina Daniela. Tsisy ilavana azy mihitsy, inona nataony teo? Fa zany hoe tonga teo izy le tena nojereny hoe ahoana moa ny eritreretinareo hoe izy de ho lany président nefa ny olona raha tsisy mahafantatra azy. Izy ary tsy nanao propagande fa ny tenany jereny aloha, ny tenany. Mahazo vola kely izy de sambatra be izy de hody reny zany olona tena manengany tokony riatana ny tontolo direct. Ie, tsy hita ze atao fa tsy navelan'ny zareo hitsabo teny ny Donia fa manino zay ndeha handefa olona infiltré. Ah tsy maintsy zay, tsy maintsy hisy olona infiltré zay. De dinihinareo moa zany i Rasedison, Rasedison Daniel a, inona moa zany tombotsoa azon'i Lery tamin'ireny zavatra nataony ireny? Izy tenany irery. Eh, tena dictature io fa nisy ihany ny dictature afaka tamin'ny toerany an. Ery Pinochet, ery Franco, ery Deby tany Tchad. Mankasitraka Jessy Vanina. Ny toerana raha afaky ndry am le 28 ao Paris a, andraso e, rue de Poitiers, 7 rue de Poitiers am le 28 à 18 heures ao Paris. Fa raha ohatra tsy afaka amin'io a, de zay hitety any Europe de ho akany Etats-Unis any Dubaï. Tsy mila tgv zany intsony hoy ny olona. Momba ilay convocation amin'ny 30 novembre, izy iny zany ny tena marina ohatran'ny marina ilay izy satria misy porofo anankiroa. Ny iray a, ankizy any Londres niteny hoe misy gasy 50 no tao anaty tribonaly tao a, de na samy naheno daholo a, vao convoqué an'i Rajoelina. Fa tsy afaka naka vidéo a, sady tsy afaka manao enregistrement satria mampigadra zany amina anaty tribonaly. De izay no mahatonga an'le izy sahan-drareo no manontany olona hoe ohatra hoe i Paraina Auguste. Paraina Auguste naheno tamin'ny diplomate namany, taloha izy ambassadeur Madagascar tany ivelany 16 taona de manana relation. De vao miteny izy de samborina, de forcena hoe iza no nitenenao an'izany, ahoana le source? Nefa i Paraina Auguste tsy afaka manome source satria io source io ilainao io amin'ny manaraka information rehetrretra. De amin'izay fotoana izay anao rehefa tsy rehefa tsy manana porofo anao de azon'ny gadrana anao hoe pour diffamation na fahalelezana tsaho tsy marina. De efa tena manao aveu izy hoe zao fa raha ireny zavatra resahany izy moa Paraina Auguste reny an de tena marina le source. Ah. Tena le ankizy tany Londres niteny teo hoe ah zay mana hoe tena nagneno tao zay. Iny de tonga de nanova compte mihitsy de nidina le compte satria mety nahazo menace. Fa inona ny tsy natao any weekend? Zay ny le olana tamle izy hoe tamin'io 28 io zay efa nahita salle sy le efa nikarakaraina de nitazomina tamin'io fa mbola misy fihaonana mbola ho any Bordeaux a, de ho any Nice de Lyon de Strasbourg, reo zany a efa prévu fa le daty manaraka raha tsy afaka amin'io. Mihetseh lesy nareo diaspora. Zay mihitsy. Diaspora aza mba afaka miresaka, mba afaka mivezivezy. Na Madagascar ange na andeha hivory ara raha tsy avelan-drahalahy e. Hivory amin'ny trano. Fa nefa rehefa i zareo any amin'ny Arena Ivandry no manao zavatra de hoe ah je suis chez moi ici. Fa amin'ny 18 heures ange ry Jenny e. Amin'ny enina hariva mety tratranao ihany zany. Vao mirava daholo amin'io lera io. Ie, ary tokony tsara hemotra kely marina. Raha tsy tonga any Rajoelina dia inona ny seho amin'ilay convocation? Alain'ny Interpol any izy raha ohatra ka mbola tsy président. Ary zay no ohatran'ny mamaika be anazy amle le fifidianana par tous les moyens io, mpisoroka be satria rehefa président izy de manana immunité présidentielle, de tsy azo samborina. Fa raha ohatra ka mbola tsy président amin'io, fa tsy aiza fandehany io an, taraikiraiky ny valim-pifidianana ohatr'izany na misy ohatr'izany, de azon'ny Interpol totonana any. Misy le ramatoa le Carroza iny tena hoe efa tsy indray mandeha ny Interpol tonga Madagasikara manao enquête am'izao an. Zay totalitaire zay mihitsy e, tena totalitaire, mbola tsy ary nisy ohatr'izao. Avoa tena zako be. Eh, raha vao lasa président izy, ary zay ny zavatra hitranga hoe ataony zareo zay ahavitan'ny ampivalany valim-pifidianana alohan'le 30 novembre, de ampy ina moa zany déclarena président anazy alohan'ny 30 novembre, de tsy azo atao nininina izy rehefa avy eo. Fa zay ny hoe mety ina moa zany vahaolana apotomoty fotsiny zay, fa rehefa miala ao amin'ny toeranao anao de mbola azo samborina foana anao. Ay, izany CENI avoaka le 24 nefa ny tsisy mandeha amin'ny laony, tsisy mandeha amin'ny laony ny valim-pifidianana, sasany savoritaka ary, sasany savoritaka ary, be de be ny irrégularité nytenen'ny vondrona iraisam-pirenena sy ny SADC na tamin'ny rapport asay voalainy Interpol mihitsy. Ary tenisa zany tsisy tirany Rajoelina mihitsy a, tsisy tiana any Rajoelina mihitsy tenisa na ny ray ary, nefa any Rajoelina olona mpandroso an'i Madagasikara izy no anisan'ny navita indrindra, tena navita indrindra izy, navita hopitaly izy, navita inona moa, Sarko sy Cédric cellule raiky. Il y en a des cons ici, arrêtez les pratique, c'est dingue. Miandry ny dossier afaka 5 taona. Ie, fa raha ohatra tapitra indray ny 5 taona, de mbola ovany indray koa ny constitution hoe afaka milatsaka illimité izy, de ovany koa ny constitution hoe resaka loi sur la nationalité, de hijanona amy pouvoir eo izy mba tsy higadrana ary enjana ke zany gatra 10 taona zany e. Izy moa Romeo ny any amy 10 taona any, Rajoelina tsy vanona izy ataony tenisa zany fala zany koa de miala tsiny ara le hoe tenisany e, za hatram'izao mety lasa it's a disease efa 43 % jereo am'izany. Zay régime totalitaire e, vao maika tsara entina miaraka aminy daholo ny HCC. Hôpitaly vita voanaovana azy na 5 taona teo igny azy efa tsy digninay tofoka, aleo alainy Interpol mandrevirevy fotsiny. Zay ny narahanao rey, narahanareo ana le prince princesse zany hitondra ho lasa dynastie, tena efa dynastie mihitsy nge io ny Andry Rajoelina io e, tena efa monarchie io fa tsy république intsony. Tonga de fety be raha samborina ry Castia ihany no mbola mankafy an'lery ka reny badiko, ka reny bado aiza moa ny ahafantarany Castiany hoe ny tahan'ny fahantrana anie ka niakatra be anomboka hatra tamin'ny 2019 e. Aiza ny ahafantarany iza moa i Castia hoe ny inflation plus de 13 %? Aiza ny ahafantarany Castia hoe PIB par habitant zany normal? Ary le zareo ala avarabaratra any be de be mihitsy no mirevy any Rajoelina, nefa ny vanina any anganina ny makambo de Rajoelina de hypocrite aza manamboatra fotodrafitrasa ahafahany manabado. Zay mihitsy le fotodrafitrasa mihitsy no entina anabadoana olona hoe io fa nahavita kianja Barea, mbola tsisy an'io hatram'izay de babo de iny am'izay ody mandeha amin'ny RN 44 miaraka amin'ny lalana tsara be, de eo Ambilobe sisa koa izy iny, de adino daholo ny lalana Nosy Benala, adino daholo ny lalana Nikongo, adino daholo ny lalana nina moa ny 90 % ny lalana. Fa anaky efatra vita tsara no asehony. E, ny source amle izy an, ankizy any Londres namonjy any tribonaly, de 50, eo amy 50 eo zareo no tao, de voaresaka tao a convoquer an'i Rajoelina, fa saingy tsy na tsy afaka maka video a, sady tsy afaka manao enregistrement fa mampigadra, zay le porofo, de raha nihaino tsara nareo ny resaky Paraina Auguste, de tena mazava be ny zavatra teneniny fa hoe nahazo information izy a, fa saingy fotsiny izy tsy afaka milaza ny source nazahoana an'ilay izy, de zay mahatonga anazy voatery tsy maintsy mangina, voatery tsy maintsy hoe inona moa zany, mangina elah, manaova excuse elah, satria miteny zavatra izy, zavatra marina izy fa le source tsy azony avoaka, ein, fa niteny Paraina Auguste hoe ho hitantsika eo zany. Fa tsy maintsy mbola hivoaka zany ozy izy, ohatrany hoe vilany fa tsy tsisy kitay sy ny antokony, eh zany mihitsy. Efa mety manana tetika hanavotana an'i Madagascar ve nareo? Eh efa manana tetika zay, matoa zay nanao an'io zavatra io hihaona amin'ny gasy io aho de efa vita le projet a, de i-realiser-na anazy sisa de manontany ny hevitra rehetra rehetra sy manontany koa ny fanampiana rehetra rehetra na amin'ny lafiny asa zany na amin'ny lafiny ara-bola. Mety amin'i Pablo zanaky président vavy, zanaky président vavy iny ange fohy kely e, bitika kely izy iny fa jerena amin'ny sary izy de ohatran'ny hoe ah manja be, nefa zavatra bitika kely ohatran'ny mamany ihany. Pablo olona 2 mètre 07 ko fa le mentalité Madagascar mihitsy no mila fanovana, le mentalité zay mihitsy a ny fototra tsy mampandeha an'io ah, zay no tsy mampandeha ny toe-tsaina. Jay Sivan, aza ampanambadiana an'iny ny Janakoto. It was Jesse. Tokony ny any amin'ny sud-est azo eritreretina ve hahomby? Andraso e. Andraso aloha jerena hoe mandeha mafy be le raha te hamotika ny firenena ianao dia poteho ny fanabeazana. Zay no nataon-dry zareo. Ary zay nazany mihitsy a. Oh ay, hevitra re zany ato zany Tamatave eto dila mbola tia izy. Zay ne zavatra mahagaga e. Hoe inona no tiavan'le le gasy ny an'i Rajoelina nefany zareo manenganina. Mahantra ange Madagascar ao e. Mahantra ange zany e. Mandeha ivelako aho porofon'ny taonan'ny hevitrao e. Oh ay tsy poince fa Rajoelina matahotra latabatra boribory. Zay mihitsy. Zay le hifanampy sy hifanohana zay, zay mihitsy no tanjona. Zay zany zareo zany le izy a. Fihaonana amin'ny diaspora maneran-tany a, zay no ataonay zany. De manomboka ao Paris zany izy amle 28 zao. Io zany a fanavasavana fotsiny io zany, fanakalo hevitra hoe ahoana ny fomba anaovana azy a, ahoana ny hitondrana azy a. De aorianan'io Paris le 28 io zay a, de hitety faritra. Hitety faritra any Allemagne, any Espagne, any Italie, any Arabie Saoudite, any Etats-Unis, Canada. Ah, zay no andehany, zay no miantoka ny frais-nay sy ny sakafonay a, fa le gasy any toerana fotsiny angatahanay mba hikarakara an'le salle hoe hihaonana, hoe satria zay tsy mahafantatra le toerana de tsy maintsy zay. De ny tanjona zany a, mba inona moa zany? Mbola be dia be any Madagascar amin'izao 2023 zao a no gasy tsy misakafo isan'andro. Zavatra tsy possible mihitsy zany eran-tany. Droit zany, droit zany sakafo isan'andro. De droit koa ny rano fisotro madio, droit zany, droit de l'homme. De droit koa ny inona moa zany ny fianarana. Be dia be ny gasy tsy mianatra intsony. Tsy mahay mamaky teny tsy manoratra, firy ny tsy mahay mamaky teny tsy manoratra? Zay zany ny tanjonay e. Somary inona moa zany goavana be sady hoe manonofy an, fa raha tsy manonofy amin'ny fiainana tsy ho tafavoaka mihitsy. Tsy tafavoaka mihitsy. Za zao nanonofy hoe hanana tomobile nefa za narary tsy apaosiko tany Nosy Be An'ala. Zay zany le izy ry zareo fa de mahafinaritra pays de Tedeozy Lalasoa. Mahafinaritra le inona moa zany ty resaky nareo a, be dia be ny commentaire dikan'izany intéressé nareo amle le zavatra atao. Intéressé koa nareo amin'ny fiainana Madagasikara. Matoa zao commentaire be zao nefa andro firy zao a, amin'ny andro alina be zao. An! De tena mahafinaritra. Ary be dia be koa no no manome courage anay hoe ndao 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 hifanome tanana. De sûr daholo a, de tafandrimandry daholo, tafandrimandry daholo.